Talata fa voalohan'ny volana novambra 2016. Ala arahaba tompoko lahy, finaritra tompoko vavy. Ny météo antsika, tazantsika ny sary hitantsika, misy ny rahona manelingelina be tany Mahajanga, tamin'ny Boeny tany, nitondra orana na somary natevitevina raha ankotroka izy io ny voaman'ny andro amin'ny maraina zao. Fa raha ny hoan'ny rahampitso dia somary hanorina tandrifin-drahona izy io, isaka miakandrefana izy io anatona ny Besalampy any, fa na izany ary hitondra orana ihany ho an'ny faritry Mahajanga iny. Toraka izany, misy ny rahona aty atsimo atsinanana aty hitondra orana ihany koa amin'ny faritra atsimo atsinanana sy Vatovavy Fitovinany iny. Rehefa lasa ity front tazantsika eto ity dia hiakatra tsikelikely ny tsioka avy atsimo atsinanana hitsoka amin'ny faritry ny nositsika. Inona ny azo ambara mahakasika an'izay? Hidina aloha izany maripana ambony sy ambany indrindra indrindra aty amintsika amin'ny faritry ny afovoan-tany sy ny atsimon'ny nosy iny. Ny faharoa manaraka an'izay ihany koa dia hisy onjan-drano hoentin'izay fiaviana tsioka avy atsimo atsinanana izay mahery aty amin'ny atsimon'ny nosy aty. Voalohany hipaka voalohany izy amin'ny morontsiraky Androy iny, hitatra tsikelikely amin'ny ranomasin'ny atsimo andrefana, torak'izany tonga hatraty amin'ny ranomasin'ny Menabe aty izay onja mahery izay. Hitatra ihany koa ny aty amin'ny ilany atsinanana, atsimo atsinanana, ranomasin'ny Vatovavy Fitovinany iny. Noho izany, ny mpanjono na ny mpiandriaka amin'iny faritra iny, amin'ireo faritra ireo, dia tokony tsy hiandriaka mihitsy ao anatin'io vanim-potoana manomboka ny 2 novembre io hatrany amin'ny 2, 3, 4 novembre any. Dia ny toetr'andro ary atolotra ho anao amin'ny ankapobeany: manefokefoka mandrahona ny andro ny maraina aty amin'ny faritry ny afovoan-tany ity. Hisy izany ny orana any amin'ny faritra ny Sofia ilany andrefana sy ny faritry Mahajanga iny, indrindra ny vao maraina ho amin'ny Mahajanga. Ny aty amin'ny ilany atsinanana aty ihany koa, atsimo atsinanana aty, Vatovavy Fitovinany iny, mahazo hatraty amin'ny faritry Haute Matsiatra aty, Fianarantsoa izay dia azo an'izay orana izay. Ny faritra sisa moa tazantsika fa maina amin'ny ankapobeny. Raha ny tolakandro kosa dia anorana arahan-kotroka ny aty amin'ny faritra Ambilobe, Sambirano, Bealalana, Antsohihy, Analalava iny. Marina fa somary maherihery hialohavana tafiotra na arahana tafiotra izay orana izay amin'iny faritra iny, sahala amin'ny aty amin'ny Vatovavy Fitovinany atsimo atsinanana, mahazo ny ilany atsinanan'ny ataniny Haute Matsiatra sy Ihorombe iny, izay hialohavana tafiotra na arahana tafiotra amin'ny ankapobeny. Faritra sisa moa dia manorana arahan-kotroka Betsiboka, Analamanga, ny ilany atsinanana, ny Itasy, ny ilany atsinanan'ny Vakinankaratra, ny atsinanan'ny Amoron'i Mania. Faritra ny ankoatran'izay dia maina amin'ny ankapobeny tazantsika amin'ny sary. Raha ny maripana, somary hanidina kely izay, 13, 17, 16 ny ampovoan-tany, ny maripana amin'ny morontsiraka manodidina ny 22 hatramin'ny 25 degré Celsius. Raha ny mafana indrindra hitantsika any Amorombe any, 35 degré Celsius, ny faritry ny afovoan-tany 27 hatramin'ny 28. Toetr'andro amin'ireo tanàn-dehibe ivelan'ny Madagasikara: maina ny andro ny any Paris, mandrahona ny any Milan any, manorana ny any Johannesburg, Manorana ihany koa ny any Nairobi any, maina ny andro any Bangkok. Raha ny nosy manodidina antsika dia manorana ny any Maorisy any, mandrahona ny any Comores, maina ny andro ny any Seychelles sy La Réunion. Dia tapitra hatreto ny fotoana niarahanao tamiko. Mirary anao hahita ny soa sy ny tsara hatrany miaraka amin'ny TVM Malagasy. Veloma tompoko. Veloma.